magnano mbola tsara tompoko lahy sy tompoko vavy misaotra anao tsy misaraka amin'ny télévision malagasy ary magnantso antsika jiaby tsy saraka aminay amin'ity fampalam-baovao atoandro amin'izao alarobia fafito ambin'ny folo amin'ny volana febroary 2020 izao dia miarahaba manokana ihany koa andreo kristiana izay miditra ao anatin'ny vanim-potoanan'ny karemy manomboka amin'ity alarobia fanotsorana ny lavenona ity izay idirana amin'ny 70 andro fiomanana mipaka anamafisana ny fitiavam-bavaka sy ny fifadikanana ary ny fanaovana asa fiatrana samihafa amin'izao fotoana iresantsika zao dia faritra maro eto Madagasikara no mbola ahitana rotsakorana ho an'ny Antananarivo sy ny manodidina dia tsy latsaky ny 5 ny komina nahazo ny filazana loza mitatao na ny filazana milokomena avy amin'ny apipa makasika ny fiakaran-drano ary dia hamafisiny eto zany ny fanitanantsika mba hisoroka ny loza mety hitranga ary ianareo izay amin'ny faritra efa nahazo ny filazana loza avy amin'ny BNGRC makasika ny mety ho fiotsahan'ny trano na ny vato dia hamafisina amin'izay fanentanana izay saika miresaka an'izay toetrandro izay avokoa ny akamaroan'ny gazety izay voarainay teto amin'ny télévision malagasy androany miampy ny fanampiana andreo ponina izay tratran'ny tsy fanjeri-tsakafo any Atsimonosy sy ny trangam-piarahamonina samihafa ho tateriny Keita Revila sy Roger Andriamanalina ao anatin'ny fion gazety ny Antsipirini. Anokafantsika ny fion gazety raha ho amin'ny ity androany ity dia ny ady amin'ny kere any Antsimo nanolotra vola $9 ho an'ny gouvernemanta malagasy ny gouvernemanta japonais ao amin'ny pejy 2 gazety malaza. Eo amin'izay tontolony tsy fanjari-tsakafo izay hatrany abaribarin'ny gazety Jejo ao amin'ny pejy 2 nazo fanampiana ireo sahirana tao amin'ny distrikany Betroka. Anosantsika ny fion gazety eo amin'ny lafiny toetrandro ahina hisy rivotoza iforona ao amin'ny lakan-drano ny Mozambika gazety Aura pejy 4. Asongadiny gazety izay zany sy ny malaza fa vaky ny fefilo ao aparafara vola ka olona maherin'ny 500 no traboina amin'izao fotoana izao. Tontolony tsy fandriampahalemana tao Tomasina gazety malaza pejy 5 Evada sy roa vavy voasambotra noho ny fanofana fiara miampy alatra. Eo amin'izay trangam-piarahamonina izay hatrany gazety izay zany Jejo dia samy mitatitra ireo lehilahy roa maty tao anaty lavadrano tany Manakara. Tontolon'ny fanatanjahantena Afrobasket 1-2 ambarany gazetiko ao amin'ny pejy 2 fa ifandona amin'ny Tunisiana ny Akoyany Madagasikara. Anakatonantsika ny fion gazety raha amin'ny ity androany ity dia ny maresaka avy any ivelany tontolon'ny kolotsaina sy ny fanabeazana. Gazety izay zany hanolotra fandarana ho an'ny ankizy i Michelle Obama izay andefa mandry Barack Obama filoham-pirenena Amerikanina teo aloha. Ao amin'ity gazety izay zany ty hatrany no manasongadina ilay mpanakanto malaza izay misehatra eo amin'ny tontolon'ny rap sy ny R&B maty ny loza-pifamoivoizana ny rainy Nicki Minaj. Mifandraika amin'ny lafiny toetrandro dia ahina iteradoza amin'izao fotoana izao ny lalam-pirenena fa 430 ao amin'ny komina Hampahitrimaha ao amin'ny distrikany Betafo faritra Vakinankaratra iny noho izay fiakaran-drano sy ny fahasimbana izay hisy ny vahaolana vonjimaika saingy mbola miandry ny teti-bola ho ny tompon'andraikitra ny tena fanamboarana maharitra mba tsy hatapaka ny famovizana mitatitra ny Antsipirin'ny vaovao namantsika Blaise Rabe Manantsoa TVM Antsirabe. Dobo rano be tsy azo ny fiaran-dianana eny fa na dia ny olona mandeha tongotra aza io lalam-pirenena fa 430 ao Ampahitrimaha distrikany Betafo io. Ahina teradoza mantsy izy io rehefa avy be ny orana sy miakatra ny rano noho ny fahatsetsenan'ilay dalina vao namboarina. Eo koa ny fisiany lavaka be sady lalina manapaka io lalana io. Tsetsina hatraty amin'ny ambany mihitsiny. Rehefa tsetsina ilay izy zao rahantsika mahita zao zany hoe tokony ho izy amin'ity zany alefa mihitsy hatrany ambany ny kirazy hatrany ambony hatrany ambany any mihitsy dia rehefa atao ilay kirazy dia mivoaka ho azy ilay lalana satria tsetsina be ilay fasika.
potika tanteraka ny fiara ary ahina ho tapaka ihany koa ny fifamoivoizana amin'iny RN 34 iny raha tsy misy fanamboarana aingana. Raha zao ny toera misy andro na atao hoe raha ihany tolo manjetra ny orana dia tapaka io lalana io ary tena tsy afaka mandeha aloha ny fitaterana. Isy ny vahaolana Vonjomaika mahakasika io lalana io saingy mbola ifandinihana amin'ny tompona andraikitra isan-tsokajiny izany. Fanamboarana zany tsy maintsy izy efa misy ny devis ny tombam-bidiny sy ny asa tokony atao efa lasany amin'ny ministera foibe. Zao moa zany fotoana le fanombohana ny exercice budgétaire tsy maintsy misy fandaminana sy procédure arahana zay vao afaka mivoaka ny vola anamboarana na ny appel d'offre isan-karazany. Misy tsy maintsy manao le plan de passation de marché zay dia efa miezaka mihitsy ny ministère zany mandamina izay procédure rehetra zay amin'ilay famoahana volam-panjakana. Dia any fa ny hoe Vonjomaika zany mba ahafahana tsy manapaka ny fifamoivoizana dia raha namidinika kely amin'ny ao amin'ny région sy ny ataontsika hoe amin'ny talepahatry ny fambolena sy fifidiana tafiditra talepahatry ny tontolo iainana tafiditra amin'izy hoe. Efa nidina taty fotony moa ireo tompona andraikitra voakasika ireo nijery ny vahaolana apetraka Vonjomaika. Efa miresaka an'izay lalana zay ansika dia arabe 200 metatra mahery sy no amboarina ho lasa tara amin'izao fotoana izao ao amin'ny renivohitr'ny commune Amboasary Gara ao amin'ny district ny Moramanga ao tafiditra ao anatin'ny fiara-miasa hanomezana endrika ny tanàna ary avetrany ary sy ny fanadihadiana makasika izany. Vokatry ny fiara-miasa teo amin'ny tompona ndraiky mpanjakana atao anatin'ny distriktin'ny Moramanga sy ny orinasa CJC izay manamboatra ny lalam-pirenena fa 420 dia lalana mirefy 300 metatra mamakivaky ny tanàna miazo ny bron'ny commune no Amboasary Gara no amboarina ho tarana goudron. Ankehitriny zay dia matsapa tanteraka ny fampandrosoana zay ataony ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao ary hita maso hita mivaingana tanteraka mihitsy fa tonga ety amin'ny vahoaka izany fampandrosoana izany. Hitondra endrika vaovao ho an'ny tanàna Amboasary Gara ny fahavitany ity lalana ity Atsoatsy. Zay ny makasika an'iny fa izao toetrandro iainantsika zao dia mbola ao akatoko ny vanim-potoana mametsy ny famboleka-hazo nisy ny akim-baovao maromaro ataon'ireo fikambanana sy samban-draharaha maromaro makasika zay famboleka-hazo zay arahantsika miaraka. Ty amin'ny champ de tir vaovao be rivotra no ny fampitoana ny fianakaviam-ben'ny Tafika teto amin'ny faritany miaramila faha-efatra niaran-drohitra nanatanteraka famboleka-hazo ho fampiarana ny vinan'ny filoham-pirenena. Karazan-kazo maro miisa 500 no nivolena tamina velaran-tany 2 hektara. Taoriany ny famboleka-hazo dia niroso tamin'ny séance de tir ireo miaramila niara-nifarimbona tamin'izy ireo tamin'ny fanatanterahana ireo hetsika rehetra ireo ny avy eo anivon'ny fiteliavana iraisa-paritry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy Boeny Betsiboka no tariny ny tale iraisa-paritra. Samina nefa ny adidiny amin'ny famerenana Madagasikara ho nosy maintso ireto mpikatroka rehetra eniovy ny antoko TGV eto Mahajanga tapitanàna teto Arogo no ny fampitaona ny rehetra ka karazana zanakazo miisa 3 izay miisa 5,000 sy 5,000 sy rahetsy no nivolena tamin'ny velaran-tany 2 hektara mahery. Fanatanterahana ny velirano ny filoham-pirenena Madagasikara ho nosy maintso no nanosika reto mpikambana rehetra tamin'ny famboleka-hazo ity. Ka Ramatoa Arantany Rina Lalao izay solombavambahoaka ny Madagasikara vita tato amin'ny distriktin'ny Mahajanga voalohany no sady filoha lefitry ny anteny meram-pirenena no nitarika ny mpikambana rehetra eo anivony ty antoko TGV ity. Izay nanentana ny rehetra ny tenany mahazava-dehibe ny famboleka-hazo amin'ny fanajana ny tontolo iainana. Ka tamin'ny farany herinandro lasa teo no nanaovana izao famboleka-hazo izao. Ireto ny mpianatra zokiny amin'ny faculté des sciences avy any tanà tsy vitany fikarohana an'ireo zava-maniry natao tao amin'ny nampin'ny tampolo fa nirosika an-tsehatra nanatevina namboly ireo zanakazy hazo zanatany vapaka sy omitrora. Zava-dehibe ho an'ny mpianatra ny fitsidiny natao ity sy fikarohana sady nampitombo fahalalana no nahita zavatra mbola tsy fahitany amin'ny alan'ny tampolo fen'université ity. Famboleka-hazo miendrika vala velona mamaritra ny tanin'ny campénal André Biby ny fonjabeny Soavinandriana Itasy natao ny fianakaviam-ben'ny fitsarana aty amin'ny faritra Itasy. Ady fototra ny tranon'ny mpiambina ity André Biby
sy sakafo nanamafisana ny firaisan-kenin'ny mpiasa nanakatona ny fambolekazo tety andray biby miditra antsehatra amin'ny fambolekazo ny ankizy madinika amin'izao fotoana izao adidimasina hoan'ny firenena iadina amin'ny aintany ny fambolekazo no sady fitaizana sy fanabeazana ny zanaka malagasy ho tia sy ho sarom-piaro eo amin'ny tontolo iainana nampiatso-po ny fahitana ireo ankizy madinika na atsapa sady ny fiarovana ny tontolo iainana eto amintsika fiaraha-miasa ny ben'ny tanàna ny commune Anjevagary sy ny sekoly minipos no nahatanterahana izao fiarahana namboly azo izao ajantsika ke resaka tontolo iainana fa mifandraika amin'ny halafiny fandriampahalemana dia nahazo biro vaovao manara-penitry ny foibeparitry ny polisy-pirenena amin'ny faritra Boeny efa voapetraka moa ny vatofotry ny asa amin'izay fananganana fotodrafitrasa izay arahantsika ny fampitam-baovany Niaina Romeldina sy Adriel Brice. Isan'ireo faritra isitraka fotodrafitrasa fanamby nataon'ny filoham-pirenena ny polisy-pirenena eto Boeny amin'ny alalan'ny fananganana birao vaovao efa nanomboka ny herinandro teo ny asa raha aharitra 3 volana ny fepitaona natanterahana izany. Ianareo police nationale eto Madagasikara eto amin'ny faritra Boeny zay no mahatonga azy rehetra hoe mendrika ianareo manana an'izany toeram-piasana manaraka ny fenitra ny fitaovana sy manaraka ny teknôlôjia moderne ary izay rehetrarehetra izay nefa dia misy tambiny andrasana aminareo police nationale satria miandrandra fandriampahalemana ny vahoaka malagasy miandrandra anana olona hiaro azy ny vahoaka malagasy ka zay ny zavatra andrasana filoham-pirenena aminareo amin'izao fanorenana trano mahafinaritra ary mendrika zay mba ahafantaranareo ary anananareo zay fierté ny fitondrana ny uniforme ny police nationale zao. Napetraka ny vato fototra ho mariky ny fanombohan'ny asa izay efa nialoavan'ny fanatanterahana ny fomba tany ny alatsinainy lasa teo tsara ny manamarika fa eo amin'ny ampahan'ny tany orinasa fitima teo aloha no ananganana ity fotodrafitrasa ho an'ny polisy-pirenena eto Boeny ity. Antenena fa hampazoto ireo mpisehatra amin'ny fampandriampahalemana izay fahazoana fotodrafitrasa vaovao izay fa tafaverina ilay lehilahy takalonena tamin'ny fanafian-dahalo atao amin'ny fokontany Antsira ao amin'ny commune Belle-sur-Mer ao amin'ny districtny Morondava ao fanafiana omaly tokony tamin'ny 10 ora maraina izay nahafatisana zandary anankiray fa mbola anampelantanan'ny olon-dratsy amin'izao fotoana izao ilay vehivavy anankiray natao takalonena rahantsika ny fanadidiny Isabelle Juda Celestine. Fiandahalo 20 ny fokontany Antsira commune ambanivohitry ny Belle-sur-Mer district ny Morondava faritra Menabe ny maraina ny 2 ny volana febroary taona 2024 tokony ho tamin'ny 10 ora maraina zandary iray 27 taona no maty raha vola ray tapitrisa ariary no tadiaviny izy ireo amirenana ny takalonaina vehivavy izay mbola any raha efa naveriny izy ireo ny lehilahy. Zay ombiny azondreo raofina dia ny raofina daholo satria ny olona dia nolahy iaby raha fa hoe maty zandarma dia nanao zay sy tsapondreo reo 15 millions moa no tadiaviny ta voalohany 15 millions FNC fa rehefa niantro an'ireo havanareo zany reo ny adivaritra dia 5 millions zany ny afarany dia efa nalefany zany le 5 millions efa elaela ihany ao nangataka ramforo fa ramforo aloha zao tonga agny ary ray amin'ny ramforo zany zay maty. Ampelantanan'ireo zandary nanaradia ny basin'ilay zandary maty sy takalonaina lehilahy iray. Nitady ny toerana misy ireo zandarma reo ny sasany misy olona zay nalainy zareo otazy ny avitsiny isan'ilay zandarma dia nisy ray voa ka lavo ny fepetra zay efa noraisina betsaka ny manararaotra izao fotoam-pahavaratra izao ireto malaso ireto satria isan'ny sarodalana ny any Belle-sur-Mer ka mampanano sarotra ny fanarahan-dia ihany koa. Hanampitosika amin'ny fanatsarana ny fandriampahalemana sy ny fanabeazana ary sy ny fanohanana ireo vehivavy sy zokiolona sy ireo manana tetikasa amin'ny fiariana ny fitiba na firaisan-kinan'ny terakibara ao amin'ny faritra Iorombe vita ny zoma teo ny fifidianana ny filoha vaovao izay natrea ny filoha nasionaly tany atoerana rahantsika ny fanadidin'ny namana hampiara-miasa aminay. Tapitra ny fepitoam-piasan'ireo mpitarika eo anivon'ny birao-paritry ny fikambanana fitiba dia amin'ny faritra Iorombe. Ny zoma 20 febroary no nanatanterahana ny fifidianana ho filoha hitarika indray ny fikambanana fitiba. Misy roa ireo kandidà hilatsaka ireo izay natreha ny filoha nasionaly ny fitiba
Andriamatoa nakany Charlie Zafimagnery. Lany tamin'izany Andriamatoa Zafimahefa Jean-Marie Pierre DPP VRR. Manana ny vinanasany hoentina hitondrana ny fikambanana ny filoha vaovao. Ao ny vina mikasika ny tsy fandriam-pahalemana. Manaraka izany amin'ny resaka fanabeazana sy fampianarana. Ao ny fijerenan'ny zokiolona sy ny vehivavy sy ireo olona marefo. Fanohanana ho an'ireo olona izay manana ny tetikasa amin'ny resaka fambolena na fiompiana. Ny vina koa izany resaka fampandrosoana dia tsy afaka hiala amin'ny fitondrana. Hanaja koa ny sata izay mifehy ny fitiba ka miantso anareo rehetra tsy hakanavaka hoe hiara-iasitsika ampandrosoan'ity fatorombe ity. Mandritra ny 2 taona ny faharetan'ny Braopatry ny fikambanana fitiba ity. Fa foto-drafitrasan'ny rano maromaro kosa no amboarina etsy amin'ny distriktina Atsimondrano, misy ihany koa ny fanamboaran-dalana sy todi-drano mba ahafahana mamaha ny olan'ny mponina sy ireo hatatsaha arahantsika ny fanadidiny Lalatina Jeriko sy Claudia Jeriko. Azo ny rano fisotro madio ny commune ny Ampita Tafika sy Anosato noho ny fanamboarana ireo foto-drafitrasa rehetra mifandraika amin'izany ao an-toerana. Misy toerana efatra izay anaovana an'ilay station conteneurisé izay isotomana ny rano ho diovina hitsofoka any amin'ny isa-tokantrano. Efa bolana no fepotona menjirama, efa lasa izay ny 2 volana, mino fo anatin'ny 3 volana zany dia isitraka an'izay isika. Akoatrany ao amin'ny Ampita Tafika sy Anosato iny efa 10 andro sisa no andrasana satria efa vita ilay toerana fanadiovana rano. Dia afaka miandry zany tsika hoe tonga any ve ny rano, mety olana kely indray avy eo ny resaka tio an-jirama mety misy tsetsina satria ela tsy nandeha. Faharoa tiako milaza ny vahoaka Atsimondrano fa isy asa lehibe ataon'ny fitondram-panjakana eto Atsimondrano dia ny fanamboarana ny lalana eo Anosato mipaka hatrany internet kely. Miampy ny fanaovana ireo barazy maro izay manondraka velaran-tany eo amin'ny 1750 hektara eto Atsimondrano. Fanamby napetraka ho an'ny vahoaka eto Atsimondrano ny fitaratra ho an'ireo distrika manerana ny Nosy. Lafombaovao sosialy zay hatrany dia henitra ny ministeran'ny mponina amin'ny fiarovana ny zon'ny ankizy nisy ny fampiofanana ireo mpisehatra ara-tsosialy tamin'ny fokontany rehetra ao anatin'ny distrikny Sainte-Marie ary ahafahana manamafy ny fahafantaran'izy ireo ny didy mandalana ahafahany manao ny fanentanana aorin'izao atrika asa izao mitatra ny vaovao Bosco Totozafy. Mbola betsaka ireo sehatra ara-tsosialy izay tsy mbola mahafantatra ireo didy mandalana mifehy ny fampiasana ny ankizy tsy ampy-taona. Isan'izany ireo mpandraraha eo amin'ny sehatry ny fizahantany ka misy ny atrikasa fampiofanana momba ny fiarovana ny zon'ny ankizy izay tanterahana eto Sainte-Marie izay mandritra ny 4 andro hanofanana ireo mpisehatra ara-tsosialy avy amin'ny fokontany rehetra satria maro ireo sehatra mety hanimba ny ankizy eto Sainte-Marie amin'ny mahanosy ara-pizahantany azy izay ka mahentitra ny ministera ny mponina izay miara-miasa amin'ny UNICEF amin'ireo fisorohana mifandraika amin'izany. Ny tena antony anaovana ity fampifanana ity zany dia tafiditra indrindra amin'ny politika mpanjakana amin'ny fiarovana ny ankizy izay rahana miasa moa zany amin'ny UNICEF. Fantatsika tsara fa ezaka ataon'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao indrindra fa ny ministera ny mponina niady amin'ny herisetra mahazon'ny ankizy zany. Izay indrindra zany no antony hanomezana fiofanana reto sehatra ara-tsosialy reto mba ampandraisana andraikitra ny fiarahamonina amin'izany ady atao amin'ny herisetra izany. Ho an'ny Sainte-Marie manokana dia miavaka ny karazana herisetra misy eto satria fantasika fa nosy ny fizahantany Sainte-Marie ka ny olo manam-bola, ny olo manan-katao ny ankamaroany tonga eto na gasy zany na vazaha fa dia ilaina zany ny fanaraha-maso ireo zaza indrindra fa ny zazavavy mba sosimba amin'izany seha-piariana fizahantany izany. Izy ireo rehefa vita izao fiofanana izao dia mitondra fanentanana any amin'ny communauté na ny fiarahamonina misy azy. Vonina izarany traikefany amin'reto mpisehatra ara-tsosialy ireto mpampiofana ireto mba ahafahana mifehy tanteraka ny manodidina izay zon'ny ankizy izay eto an-tampon-tanànan'ny Nosy Sainte-Marie. Anisan'izao tokony hositrahan'ny ankizy moa ny fisitrahana ny fampianarana ka efa samby nahazo ny boky avy amin'ny fitondrana avokoa ny akamaroan'ny sekolim-panjakana ao amin'ny Cisco Fandriana fa mbola maro kosa ireo misedra olana eo amin'ny lafiny foto-drafitrasa ka anaovan'izareo antsoavo. Anisan'izany tsy ny ao Isandrandahy ambony mitatra ny vaovao Alain Rodilis ary Kotory Malala. Amin'ny TPP Ambotsedena ity no ahitana mpianatra 720 mifanitika amin'ny efitrano tsekoly iray. Dia ohatrohatr' izao zany no iainana ato agnatin'ny
classe de 10e zay rehefa ny table banc teritery ny salle de classe tery dia lasa mitambatra 5 zao isaky ny table banc zany ka nipetrahana. Anay ho samagnana blosa tsahona hazo kiraro. Raha mba misy ny azo atao tompo amin'ilay magnara-penitra angatahana eto amin'ny EPP-na Ambohisedehina zany zay. Mbola tsy zarizary ihany koa ny fotodrafitrasa-pampianarana ho an'ny CEG eto an-toerana ary mbola mitafy bozaka ny lycée hatramin'izao lycée voaniorina tamin'ny ity taom-pianarana ity. Fotodrafitrasa aloha zany tena mbola tsy ampy eto aminay. Sampiaigna an'ilay mpianatra le bâtiment vitan'ny ray aman-dray. Fampanadinana indray tsy dia lasa danja loatra mioatra amin'ny sekoly hafa satria mba mahazo ny 50% mahery fampanadinana zany isataona. Ny fokontany Ambohisedehina ato amin'ny commune ny Sandrandà ambony no fokontany manana EPP sy CEG ary lycée amin'izao fotoana izao ato amin'ny sisikony fandrinina. Maniry ny sy ny fanatsarana ny tontolon'ny fanabeazana ny mpanabe sy ny mpianatra ary ny ray aman-drenin'ny mpianatra aty an-toerana. Efa feno herintaona ny nandoran'ny dahalo ny sekoly EPP atao amin'ny fokontany Ambomandroso ao amin'ny commune Ambohitromby ao amin'ny district ny Fianarivombe ao ny tranon'olon-tsotra sy fiangonana moa zany no nampiasaina hatramin'izay saingy efa misy ny vahaolana atolotry ny solombavambahoaka amin'ny alalan'ny volan'ny CLD raha tsika ny vaovao entiny Rija Randrindratovo TVM Fianarivombe. Ny 25 janoary 20 lasa teo izany hoe herintaona katraka tamin'ny volana janoary 20 teo iny no nandorony dahalo ity sekoly EPP eto Ambohimandroso commune Ambohitromby district ny Fianarivombe ity. Vokany mahita teraka tsy nisy azo ndresina avokoa ny fitaovana rehetra tao anatiny ka lasa manana fahasairanana ireo mpianatra amin'ny fandratovana ny fianarana satria voatery any an-tranon'olona izy ireo no mianatra. Kizinay zany zao dia indramana trano ampidirina ny fiangonana zay ny akariny naran'ny kizinay eto. Tsy nitazapotsiny manoloana ny zava-nisy ny fitondram-panjakana. Efa misy ny ezaka natao entina mba hanampiana zany EPP na Ambomandroso any tamin'ny alalan'ny CLD dia nahazo fanitso amin'ny 3 metre 030 efapolo izao azo somakoa 20 dia lokoa efatra boaty amin'ny 20 kilo hoentina nitazana hanampiana ny fanaovana zany sekoly ny doran-dalo eto amin'ny EPP na Ambomandroso zapy ny Ambohitromby zany. Ny olana moa zany amin'izao fotoana izao dia ny table banc rehetra dia mahita teraka tokoa zay no hoe entsona antsika tompona andraikitra satria na vita azy io sekoly io na tsisy mifampitaovana ny table banc zay dia tsy misy azo atao fa mbola mipetraka amin'ny tany zany ny ankizy mianatra amin'izao fotoana izao any anivo ny tokantrano ray aman-dreniny any. Ireny ny vaovaon'ny fampianarana fa ho tapitra amin'ny taongo diavintsika to ny fandaharana asa maefa miaraka nisy ny atrikasa natao atao amin'ny district ny Fianarivo Antsinanana ny fampizarana ireo traiky efa azo sy ny vokatra azo ihany koa atao anatin'izay tetika asa izay mitaritra ny Antsipiriany Magnariava Marie-Paulin. Anatin'ny famaranana ny andalana ny asa iandraiketiny ny maefa miaraka izay fandarana asa mifototra amin'ny fanatsarana ny fahasalaman'ny mponina. Tsy mandeha irery izy ireo fa miara-miasa amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka Vatsiany Isay Devola. Ny taona 2014 nanombohany ny asany ary ny farana amin'ny ity taona 2020 ity. Nisy noho izany ny atrikasa ny fampizarana ny vokatra sy ireo traikefa nentiny maefa miaraka be ireo vokatra hazo. Raha ohatra ka amin'ny vokatra amin'ny ankapobeny dia azo lazaina hoe afapo ny asa izay natao nandritra an'izay tontolo izay indrindrandrindra eo amin'ny sehatry ny fanatsarana ny fahasalamana dia ny fotony. Ny maefa miaraka moa dia malohana indrindrandrindra ny ministera amin'ny fahasalamam-bahoaka. Ny fandaharana asa no mifarana fa ny sampandraraha Amerikanina misahana ny fampandrosoana Isay de kosa efa mijery sahady ny fanohizana ny tantsoloka amin'ny fanatsarana ny fahasalamam-bahoaka aty amin'ny faritra Laranjorofo amin'ny alalan'ny Isay de Access.
efa miresaka an'izay atrikasa zay antsika dia mitoy hatrany ny fanofanana sy ny atrikasa samihafa hanatsarana ny fitantanam-bolam-panjakana amin'ny faritra maro manerina nosy mba hananana teti-bola tena mamaly ny filanim-pona raha tsika misesy ny agnomambao avy any Ambositra, Manandrina ary sy ny hatany Ambatondrazaka. Fanamafisana ny mangarahara eo amin'ny fitantanana ny teti-bolam-panjakana sy ny famolavolana izany no antony anaovana ny fankakevitra ity fotony anangonana ireo vinavinana tetikasa fampandrosoana eny anivon'ny komuna tsirairay avy aty amin'ny faritra. Samy nitanisa ny filaniny eny anivon'ny komuna ary teto avokoa moa ireo tompona andraiki-panjakana rehetra namaly ny fanontaniana mahakasika azy tsirairay avy. Teboka voalohany amin'ny famolavolana ny teti-bolam-panjakana moa izao natao izao hoy ny tale jeneraly ny teti-bola ny rara akapobeany. Fampiasana ny outil informatique izay hanampy tsika tsirairay avy hampiditra izany sosokevitra izany fa manampy anay ihany koa ny amin'ny fanarahana ny fomba nandraisana na tsia andreo sosokevitra avy amintsika tsirairay avy. Raisina io didy ny mamoaka an'izany sosokevitra izany isaky ny faritra isaky ny districta ao anatin'ny sitoeba ny ministera mba ahafahan'zareo mandinika sy miroso amin'ny fandetarana azy raha toa ka izay no fanapakevitra mandrafina ireo sosokevitra reo ary manoatra izany amin'ireo parlementaire. Zava-dehibe ny hetsika tahaka izao hoy ny governoran'ny faritra Amoromania Mamialso Aline satria manampy amin'ny fikirakirana ny teti-bola mba hisi ny fanjakana tsara tantana. Tamin'ny taon-dasa dia mahery ny 4,000 ny tolo-kevitra voaangona tamin'ny alalan'ny fakakevitra tahaka izao. Nandritra ity fotoana ity moa no nanaovan'ny prefet Anambositra ny tatitry ny zava-bita tamin'ny taona 2024. Ny foto-drafitra saram-panjakana toy ny lalana, sekoly, hopitaly, tohadrano ary ny tetezana no isan'ny lahara-pahamehana ho an'ny distrikan'ny Manandrina. Eo ihany koa ny eo amin'ny lafin'ny fandoavan-ketra na ny fametrahana ny centre fiscal izay mbola tsy misy aty an-toerana no isan'ny fangatahan'ireo ben'ny tanàna sy ny servisy-mpanjakana isan-tsokajiny ary ny fiarahamonim-pirenena nandritry ny dinika io fotony nataon'ny solombavambahoaka amin'ny Madagasikara voafita aty an-toerana mba ahafahana mitondra ny filana sy ny etaetan'izy ireo mandritry ny lahadinika momba ny teti-bolam-panjakana izay hatao eto anivon'ny faritra Moronomania. Manetana an'ireo rehetra aloha zany hoe samy ametraka ny filana zany hoe ny eo anivon'ny solitenan'ny ministera tsirairay aty anivon'ny district ary nitondra an'izay ihany koa sy ny anaramaso sy hiady an'izay eo anivon'ny antenimieram-pirenena. Ankoatr'izay dia efa misy ny ezaka amin'ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana ato Manandrina ka isan'ny fangatahana ny ombonany rehetra ny fampitaovana ny mpitandro ny filaminana indrindra fa ny eo amin'ny lafin'ny fitaovam-pifamoivoizana. Toby pahasalamana manatona ny vahoaka, todrano, lalana, fambolem-bary, fiarovana ny COVID-19. Ireo ny maika tokony ho ampidirina ao anatin'ny vinavinan'asa ny teti-bolam-panjakana amin'ity taona 2024 ity. Raha ny etaetan'ireo olombo afidy sy ireo mpitondra ara-toe-karena ny fiarahamonim-pirenena aty amin'ny faritra loatra. Ny votra io nandritra ny fifanakaloza-kevitra ho amin'ny teti-bolam-paritra aty amin'ny faritra loatra Mangoro. Noho izany dia tokony ireo sosokevitra ireo tokony ho voafaritra mazava ary misy fanazavana sy toa-kevitra tena mitombona tsara. Samy ameno ireo lasitra ireo avokoa ireo mpisehatra amin'ny teti-bolam-panjakana isan'ambaratonga ny avy anehoana ny vinan'asa ka ny 20 febroary ho avy izao ny farafandraisana ny antonta taratasy. Zava-dehibe moa zay hafagnatsarana ny fikirakirana vola zay satria ny vola tsara tantana no mahatsara fihavanana nisy ny lanonana ara-pitsarana nametrahana tamin'ny fomba manitriketrika ny lehibe ny fampanaovana ao amin'ny fitsarana ara-bola atao Fianaratsoa ny 20 febroary lasa teo. Hatao moa zany ny hanamafisana ny fanarandalana ao anatin'izay sehatra izay. Mitatra ny vaovao Lidinina sy Aina Randrenarson. Mila fampiofanana ireo mpitam-bola eny anivon'ny komina Ambanivohitra Sokajy faharoa ho fanatsarana ny fomba fiasa hoy ny lehibe ny fampanoavana vaovao misahana ny fitsarana ara-bola eto Fianarantsoa. Misy fitopolo sy telonjato izy ireo izay efa manana mpitatam-bola tsirairay avy kanefa raha ny fahaiza manao sy ny traikefanan'izy ireny araka ny CV izay vakiana teto anivon'ny fitsarana dia mbola tena mila fiofanana.
ka ampitaina any amin'ny tompon'andraikitra maro samihafa mba hijery akaiky izany fiofanana zany mba hisin'ny fanjakana tsara tantana ny fahadiovan'ny fitantanana ny volam-panjakana ety fotony ary dia izay moa zany nitondrana fanamafisana manokana indrindra ampitaina any amin'ireo tompon'andraiky mpanjakana samihafa izany fanamariana izany anjaran'ny commune tsirairay ihany no miandraikitra an'izany na raha misy fandaminana dia mety atao isaky ny distrika na ny faritra. Anisany andraikitry ny fitsarana arabola ny fanaraha-maso ny sorabola manana endrika ara-panjakana amin'ny sehatra maro fa indrindra ny fikirakirana ny volam-panjakana. Miaro ny fampiasana ny volam-bahoaka mba ho antoky ny fampandrosoana eny fotony. Isan-taona dia 7 ny kaonty anaovana fitsirina eto amin'ny fitsarana arabola izay avy amin'ny faritra 5 Iorombe, Matsatram-bony, Antsimo Antsinanana, Vadovavy Fitovonany ary Amorony Mania. Fanohitra iray lehibe ahafahan'ny fanjakana mandroso ny fitsarana momba ny vola. Anao izay alavorary ny fampanaran-dalàna ny toy ny pampanololalàna eo anivon'ny fitsarana arabola no amafisiny izany nandritry ny lanonam-pitsarana manetriketrika nametrahana azy tamin'ny fomba ofisialy. Mpanolo-tsaina teo anivon'ny fitsarana arabola ity ny tenany talohany izao fanendrena azy izao. Avy agny hafenarotsika dia roso amin'ny distrikny Ambohimasoa mifanome tanana amin'ny fampiakarana ny tany fandovaketra ny tompon'andraikitra ao anatin'izay distrikny Ambohimasoa izay mandeha ny fanentanana amin'ny tokony handovana izany ara-potoana vola arakoton'andrasana roa handay amintsika ny antsipirin'izay vaovao izay. Latsaka ny tany fandovaketra eto Ambohimasoa fanamariana itakina fanovana sy ilana fanarenana ka irosona amin'izao fotoana izao ny fanentanana sy ny kolotaiza araketra hatreny fotony. Hatramin'ny herintaona efa betsabetsaka ihany noho ny zava-niseho teto amin'ny firenena ny tsy nandohetra dia ny tena betsaka moa zany aty amintsika aty Ambohimasoa dia ny etra tambatra fa misy ihany koa ny droit d'accise moa satria misy mpamokatra divay eto toerana saika voakasika daholo ny asa rehetra na fitaterana io na fandrarana tso be dia be ny tsy ara-dalàna eo ihany koa ny mpivarotra toka izay tokony anana licence dia andoly hoe impôt de licence vitsy dia vitsy ny manana an'izany eto. Miditra an-tsehatra mifanohana ho fampanarahan-dalàna ny tompon'andraikitra isan'ny antony namorina ireo mpandraharaha rehetra. Hita tokoa fa navitrika ny olona ka teto izay mpitondra fanjakana aty fotony dia namepetra mihitsy nampahalala ny olona ny mba hanarahany lalàna sy mba tonga azy ireo hiditra amin'ny ara-dalàna ary hanaja hatrany ny toromarika apetraky ny fitondram-panjakana. Mpandraharaha manodidina ny 900 no voasoratra anarana eo anivony sampandraharaha ny hetra eto Ambohimasoa. Kendrena ny ampiakatra tarehimarika io sy ny hampitomboana ny tapavitrihan'ny mpandoa hetra. Ny iraika amin'ny 30 Mars izao ny fe-potoana ho farafandoavana azy izay anaovana antsoaviny rehetra mba hisoroana ny tatao. Fa eo amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena dia misy ny akom-baovao samihafa voarainay mahakasika ny fanaovana lalao ara-pilalaina io amin'ny tontolon'ny baolina kitra eo amin'ny anjerimanontolo toy ny tao Mahajanga sy any Toliara eo ihany koa ny andro fahen'ny Orange Pro League atao Fianarantsoa rahantsika misesy ny antsipirindreo. Lalao ara-pilalaina tamina taranja baolina kitra no nionan'ireo mpilalao tranainy mpianatra teto amin'ny campus Nambondrona sy ireo filohan'ny fikambanan'ny mpianatra misy eto amin'ny campus ankehitriny. Niondroka teo anatrehan'ireo ekipa ny filohan'ny fikambana ireo mpianatra tranainy tamin'ny isa 3 no iray. Etsika santatra Ambavarano izao fa mbola maro ireo kasaina iarahana. Maro ny fiaraha-miasa izay tadiavinay amin'ireo jokinay efa navita fianarana. Tsy hijanona eo amin'ny fanatanjahantena fotsiny. Matoa zareo zany nahita fomba ny ahafahanjareo ny asa ataony efa moramora amin'jareo koa izara ny expérience izay nanananjareo na ahafahanjareo ny asa. Ilaina ny fisian'ny etsika toy izao io kosa ny solotenan'ireo ekipa tranainy mba fifampitazaina sy isian'ny firaisan-kina. Ny fanatanjahantena dia midika zava-dehibe zay ary fitezana ara-tsaina le izy ary sady fitezana koa ara-batana ho an'ny vatana le izy. Koa raha mipetraka zay firaisan-kina zay dia miara-mandroso ary ireo moa anisan'ny tanora ho avin'ny firenena amin'ny zava-drehetra dia ary manentana andreo koa zany amin'izay famitana ny adidy sy ny
fankairezana ho an'zareo amin'izay fianarana raha tovindreo eto amin'ny université de Mahajanga. Samy notolorana amboarana ekipa roa raha lasan'ireo ekipa ny filohan'ny fikambanana ny ondrikondrika Matavy izay samy avy amin'ny orinasa tranom-piantonany avana eto Mahajanga izay mpianatra teto amin'ny université ny Mahajanga ihany koa no tompona andraikitra voalohany. Baolina kitra tafiditra tamin'ny alalan'ny fandikana penalité tamin'ny fizaram-potoana faharoa no nibatan'ny ekipan'ny filozofia ny fandresena manoloana ny ekipan'ny géographie nandritra ny tournoi interfilière foot 7 karakarain'ny université ny Toliara teto Manday. Loka mavesatra dia mavesatra satria omby vosotsy be zao ro natolotra ho anay mpianatsy tato amin'ny université de Toliara. Hita tokoa fa naneho fahenjena ny mpianatra ato amin'ny université de Toliara tsy voatery hoe hetsika grève fotsiny no atao fa zao activité sportif zay mahavelombolo tsy mena mitaha amin'izay tournoi manerana ny Madagasikara. Natao hametrahana lamina eto amin'ny université ny Toliara ny hetsika. Ny tanjona moa dia hitantsika tokoa fa ilain'ny mpianatra tokoa ny manao fanatanjahantena mba hahafahantsika zany voalohany indrindra mampifanerasera ny samy mpianatra eran'ny établissement rehetrarehetra zava-dehibe ho an'ny mpianatra ny fifaninanana ohatran'ireto. Manaraka dia isy ihany koa ny tournoi interquartier ary araka ny fangatahan'ny mpianatra dia eretreretina hoe foot à 11 ndray no atao fa tsy foot à 7. Omby vosotra no azon'ny ekipa tompon-daka, osy kosa no natolotra ny ekipa ny geografia, tsy ahivina fa 440 ireo ekipa nandray anjara tamin'izao fifaninanana izao. Tanteraky ny FCA Ilakaka manao fanamina mangarandro eto amin'ny sary ny fanambina petrany ny handreseny ny ekipa ifanandrana aminy ny andro fahenina ny fiadina ny tompon-daka ny Madagasikara division elite Orange Pro League. Laviny tamin'ny isa 3 mantsy ny Knapsa Sport Disciple FC teto amin'ny stade moderne Pasambaza ny tolakandro ny alahady teo. Lalao niady tokoa ity fihaonana ity, aotranoatra teo amin'ny fizaram-potoana voalohany, fizaram-potoana faharoa, samy niezaka ny tady baolina ampidirina ny rotota fa nanatombo tamin'ny rindram-panafihana ny FCA Ilakaka. Tsy nagaga raha nahita vokatra tamin'izany teo amin'ny minitra fa 10 tamin'ity baolina nampidiriny gôty ity. Mbola nampiany Pao io baolina raha io teo amin'ny minitra fa 13 ary ny fanotelony teo amin'ny minitra fa 17 baolina faharoa nampidiriny gôty tamin'ity fihaonana ity. Nanezaka ny hanenjika io isa 3 ny CSDFC minitra fa 40 nampidirina Yasina Sibadjo nanamafy ny fanafihana ary dia nisy vokany zany efa taty amin'ny 2 minitra tsy faranany lalao. Baolina tokana maty ny Hasina. Io 3 raha io no nisarahany rotota teto. Raha ny filarana vonjomaika hatreto ho any aty amin'ny conférence sud manana isa 13 ny AS Adema mametraka azy larana voalohany. Ny FCA Ilakaka faharoa manana isa 5. Ao amin'ny larana fahatelo ny Ajesaya isa 4. Ity ekipa ity izay iaona amin'ny Zanakala FC eto amin'ny stade moderne Pasambaza ny tolakandro ny 20 febroary izao. Ndraiky amin'ny 20 febroary kosa handray ny FCA Ilakaka ny 3FB avy any Antsimondrevana. Vaovany hakolotsaigny no indesintsika mamarana ny fiarahana amin'izao antoandro izao mba ho fagnamezan-danja ny teny malagasy dia nisy ny antsatononkalo no karakarain'ny faribolana sandratra atao amin'ny faritra Amorimany atao ny raha-miasa amin'ny fibeparitry ny serasera sy hakolotsaina tagny antoerana ary nampitondraigny lohateny hoe masina masira zay antsatononkalo zay. Aleo Herody Manana Sandrano hitatra amintsika ny antsipiriny. Hantra voambolana ny akamaroan'ny olona no ny firoboroboan'ny teny avy amin'ny firenen-kafa raha nanambaran'ny faribolana sandratra avy aty amin'ny faritra Amoron'Many ka ho fampiroboroboana ny kolotsaina sy ny teny malagasy dia nisy ny antsatononkalo izay nokarakarain'izy ireo niaraka tamin'ny foibeparitry ny serasera sy ny kolotsaina aty antoerana. Ny tanjona izany ato amin'ny faribolana sandratra dia mbany hoe hampiroborobo ny teny izarana an'izay atao hoe teny zay fanajana sy fitiavana ny teny malagasy teny madio rano teny malagasy satria hitantsika moa zany amin'izao fotoana izao satria miridirity be ny rivotra mitsoka dia indraindray very le teny malagasy ary hita fa mosarena teny ny akabeazan'ny olona aminaty voambolana dia ny fananana voambolana maro zany hoe ao anatin'izay teny zay filalaovana ny teny fandraliana ny teny mba ho lasa kanto izarana ny ao am-pola tontolo anaty sy ny tontolo ivelany
ivelany ihany koa ny tanao maso ao anatin'ny soratra dia anisany zavakanto zany zay. Tafiditra tsara ao anatin'ny politikan'ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina izao hetsika nataony faribolana sandratra ty satria manome lanja ny kanto eto amin'ny faritra Moronmania. Eo ihany koa ny fananarana ho an'ny mpifankatia. Ho fanomezan-danja ny kolotsaina izay hatrany dia nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy ny fifaninanana feo tsara indrindra sy seho kanto izay karakarana natsoran-kanto iaraha-miasa amin'ny fobe-paritra ny serasera sy ny kolotsaina Moronmania ho tanterahana ndraiky amin'ny 20 marsa izao. Igny namarana ny fiarahantsika tamin'izao antoandro izao hamafisina aketo ny fagnintanana antsika jiaby izay tafiditra amin'ny faritra mena mety ho fiotsahan-tany na ny firodanan'ny vato ary indrindra ianareo izay amin'ny faritra iva mety ho tratrany tondradrano ale misoroka toy izay mitsabo mametraka ny veloma mandrapitafa tompoko lahy sy tompoko vavy amin'ny magnaraka koa antsika mitafatafa eto amin'ny vaovao ny televiziona malagasy.